zany le le lalana simba taty ary ny eritreritra tsy azo tantsaha fa tena ny tena zany tena tantsaha matihanina fa de hoe tsy ho tafavoaka ny vokatra amin'ity nefa isaorana be dia be an'Andriamanitra moa fa namaly ny antso fitarainana ny filoham-pirenena tany Morondava dia tonga dia nitomboka tokoa ny asa dia tena ampitorahana tantsaha zany fa tena mahafa-po tokoa ny fitondram-panjakana fa tsy tsy manao mandresaka fa tena manao amin'ny amin'ny izy sy manatanteraka amin'ny teny izay natao. Raha tsy vita ny lalana inona moa ny anaovana azy io fa ohatran'ny teo manao karaoty anay dia lany ato amin'ny lalana tapaka dia lany ny vidin'ilay karaoty satria anara-mana ilay izy. Dia izay dia efa lany. Tsy tonga Antananarivo izany nefa vao dia potika satria tsy tôbily na iray volana zay vao misy koa tapa-bolana. Io zany atao hoe fahasoavana dia ny zavatra tiana hoe ho tenenina zany dia fisaorana be dia be sy fankatelemana anay ety amin'ny commune ambany koa amin'ny fiainana hoentina zava-baovao hoentintsika zao.